Ary amaranantsika ny fotoana amin'ity hariva ity dia sary mahafinaritra ho an'ny taranja kung fu izy ity izay efa tamin'ny farany herinandro teo moa no nitanterahana tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny fidinan'ny tompontakany Madagasikara sy ny teo ihany koa ny saika be andihan'ny 730 ho an'ny ity taranja kung fu ity hofitintsika ao anatin'ity sary ity ny zavatra nisy tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny farany herinandro teo. Mahatsiaro zahay fa misy fanabeazana ilainy vahoaka malagasy ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy atao anatin'ity kung fu ty. Rehetra zao averiny tsara anadolo tsika rehetra, tsara anadolo tsika fa miaraka amin'ny président international mampialina ny fana kung fu biako Europe. Volazanareo teo fa misy ny sarotra, misy ny manahirana, misy ny tena potika mihitsy anty kung fu ty fa reo ianareo reo izy ny aravanareo satria nanana ny foto-kevitra ny joroanareo nareo. Fa izay kung fu dia mpikambana ao anatin'ny voromahery, izay voromahery rehetrarehetra miorakoraka daholo ary isa roa te. Satria ny foto zao kasantsika eto palais des sports zao ao sabaka ao ny arina rehetrarehetra ainireo mampiasa daholo zany rehetra zany ary ananany spécialité na fahaizana manokana. Dia iny fanadidiny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no ametrahako ny veloma mandram-piona ho amin'ny heriny an'ito izao. Saorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany. Saorana ihany koa ireo namana teknisianina izay natotosa ny fandarana teo ry namana Romain, namana Bosco ary namana Zakina Rakotomana izay rapita amintsika amin'ireny vaovao avy any Mahajanga ireny. Ka dia aza dino ary fa dia mbola ho hitanao ao anatin'ny gazety malaza raha ampitso ny ireo vaovao rehetra nisongadina tamin'ity farany herinandro ity. Eo ihany koa ny gazety mahery isaky ny zoma anarahanao ireo vaovao ara-panatanjahantena mandritra ny herinandro. Fa dia izay aloha no masakazona roso tamin'ity androany ity fa dia mametraka ny veloma ho mandram-piona ho amin'ny herin'ny an'ito izao indray veloma tompoko.